Si tu crois qu'un sourire est plus fort qu'une arme, si tu crois à la puissance d'une main offerte, si tu sais regarder l'autre avec un brin d'amour, si tu sais préférer l'espérance au soupçon, si tu estimes que c'est à toi de faire le premier pas, si tu peux te réjouir de la joie de ton voisin, si pour toi l'étranger est un frère qui t'est proposé, si tu sais donner gratuitement un peu de ton temps par amour, si tu peux accepter qu'un autre te rende service, si tu partages ton pain et que tu saches y joindre un morceau de ton cœur, si tu crois qu'un pardon va plus loin qu'une vengeance, si tu peux écouter le malheureux qui te fait perdre ton temps et lui garder le sourire, si tu sais accueillir un avis différent que le tien, si pour toi l'autre est d'abord un frère, si tu crois que la paix est possible, alors viendra la paix. Hafatra mitory fandriam-pahalemana zay no nialohan'ny fandefasana balomamanjato ny tety amin'ny Rovan'Antananarivo nentin'ireo mpikambana ao amin'ny ireo club d'Antananarivo nanamarihan'ny Andro iraisam-pirenena ho an'ny fandriam-pahalemana no tarehin'ny lova Mirela Rakotomalala, gouverneur du district 920. Amin'ny mahampanao asa soa ny ireo club d'Antananarivo tarehin'ny filohan'ny Ramatotantely Rakotonirina dia nanolotra kilalao sy fanatsarana ny toeram-pilalaovan'ny Ankizy Autiste beazina atao amin'ny Akany SAMMY O Ambohimamory Itaosy ny fikambanana fanampiana amin'ny tetinatra amin'ny 500 euro. Ny targetranay moa dia fifankatiavana dia entente internationale firaisam-pirenena. Ny tena ny olona tena ciblenay zany dia ny hoe éducation zany hoe ny fikolokoloana sy ny hoe autonomisation de la femme. Anisany zaza éduquena ihany koa ny zaza autiste. Amin'ny taona 2024 no hankalaza ny fahadimy amin'ny 30 taona ny club ireo d'Antananarivo raha any Tomasina mahajanga ny faritra hafa efa misy azy eto amintsika. Enina kosa ny any La Réunion raha atotaly ny mivondrona ao amin'ny district 920. Misy mpikambana iray etsy ao amin'ny firenena 300 maneran-tany.